Salama daholo tonga soa eto amin'ny groupe izarao ny fampizarana ny mahasoa. Raha zao ianao vao tonga eto amin'ny groupe ity dia aza misalasala ny mizara izay zavatra rehetra mety ahasoan'ny hafa. Volana voalohan'ny May tsika izao, 1er May, andro iraisam-pirenena ho an'ny zonim-piasa na fety ny asa. Noho izany dia avalianao ahy ny mizara aminao ity video ity, mizarako ny zavatra mba haiko ka mety ahasoanao. Ka hiresaka stratégie tsika androany, na tetika noho ny mahafety ny asa anio. Izany hoe ireo tetika 10 na 10 stratégie izay ahazoantsika filaminan-tsaina na sérénité ary ampahomby na ahatonga antsika ho efficace tsara amin'ny asantsika. Tena ilaina zany indrindra amin'izao fotoana izay misy crise Covid izao. Alohan'izay nefa dia tiako misy zavatra tiako resahana aminareo ity. Zavatra tiako atsipy kely, teny tiako atsipy kely satria zavatra misy any Madagasikara. Amin'izao fety ny asa zao dia resaka asa koa moa ilay izy. Ka nana eritreritra manokana zany za ho an'ireo zaza tsy ampy taona nefa ampiasaina. Betsaka izy ireo any Madagasikara efa iarahantsika mahalala daholo. Tamin'ny 2019 dia 2.50 tapitrisa na 700 ny ankizy eran-tany miasa eto an-tany zany. Zany hoe noesorina tamin'izareo zany ny zony ilalao. Moa ve tamin'ny mbola kely sika? Moa ve nosakanana ny lalao? Mino aho fa ny ankamaroantsika dia afaka ny lalao tsisy olana. Fa kosa ry zareo, ireo zaza miasa amin'izao fotoana izao dia tsy afaka milalao izy. Amin'izao rehefa lehibe isika dia mifidy ny asa tiantsika atao. Moa zareo ve manan-tsafidy? Ka ny teniko dia manentana antsika tsirairay izay manaraka an'ity groupe ity, mba tsy hanao an'ity andro ity ho fety, tsy hanao an'ity 1er May ity ho fety. Izany hoe mba tsy hanao grâce mat ohatra, fa mba hiasa ho an'ny fianakaviana, hiasa ho an'ny ankohonana, hiasa ho an'ny zanakao. Ka isaky ny miasa isika dia mba eritrereto ihany ireo zaza izay miasa. Izany hoe raha miasa zany ianao dia eritrereto hoe miasa ho an'ireo zaza izay miasa ho amin'ny toeran'izy ireo ianao. Ka izay mahatsara an'ilay hoe miasa. Izay moa zany mba teny tsatratraitra tsiaritra izay nizaraiko aminareo ambava homana ampo mieritreritra. Dia hiverina antsika amin'ilay resaka, ilay tetika 10 na 10 stratégie ahazoantsika filaminan-tsaina na sérénité sy ampahomby tsara efficace ny asantsika. Ity programme ity zany dia programme izay omeko ho an'ny entreprise, coaching d'équipe en entreprise aty La Réunion. Dia programme izay atao mandritra ny 2 jours na 14 heures na 14 ora. Fa tsika moa zany resaka fotsiny eto 10 minitra hatramin'ny
20 na 10 minitra farafahabetsany a de tsy anam-potoana zany hoe anazavana betsaka fa avelako zany ho anareo a no ijery zay zavatra mahasoa anareo a de appliquer an'le izy a raha ohatra hitanareo fa mahasoa de raha hitanareo fa mahasoa anareo a de mety ahasoa ny hafa koa de aza misalasala ny mizara an'izay zavatra zay. Fantatsika moa zany am'izao a fa misy an'ity crise mandalo ity zay efa niainantsika mbo nandritran'ny herintaona mahery kely zay. Tsy fantatsika rovina izy no andeha. Rovina aloha hoe ilamina tsara zany iverina amin'ny laona na mety hoe tsy iverina amin'ny laona mihitsy. Fa bon, iny moa zany ny ho avy a avy leo ho an'ny ho avy fa ny tena iainantsika zany zao a de ny anio. Miteraka stress be izy ity. Na de tsy teo ary ny crise de efa stressé foana antsika. Indrindra moa fa manana crise tsika zao a de tena reraka be ny saina, reraka be ny vatana ka indraindray rehefa reraka atsika matetika de mitondra fahatezerana ka lasa leo tsy mitombina ny saina, mora marary ka rehefa marary de tsy vita tsara ny asa ka rehefa tsy vita tsara ny asa de mazava ho azy fa tsy faly ny patron de mazava ho azy rehefa tsy faly ny patron de mahazo avertissement. Moa ve adisoan'ny Covid-19 zany? Fa iza moa no afaka migérer ny Covid-19 zao? Mba manontany tena nareo ho an'ireo firenena zay fantatra hoe tena mandroso amin'izao fotoana zao. Tsisy. Fa inona no afaka ataontsika amin'izao fotoana zao a de ny atao amin'ny teny vahiny hoe résilience na koa hoe adaptation. De tsy maintsy hoe misadapta zany tsika miaina amin'izao fiainana ilalovantsika izao raha te ho tafita any aoriana. Ka zany teneniko hoe na de tsisy ara ny crise Covid-19 fa maninona moa no reratsaina ny mpiasa, fa maninona ny misy ny atao hoe burn-out, maninona betsaka ny manao crise AVC na miaka-midina ny tension, fa maninona no misy betsaka ny olona voaroka amin'ny asany. Tena hoe mila miasa mafy tokoa ve vao tafavoaka amin'izao fotoana izao? Marina fa tsy maintsy hoe mila misakafo, ny sakafo ny hohanina anio tadiavina anio. Marina fa hoe tsy maintsy mamelona ny ankohonana. Ka izay no nadiditsika ray aman-dreny a da safidy mihaja sy mendrika tokoa izany. Moa ve fantatrao fa tamin'ny 2018 ny espérance de vie malagasy de 66 ans. Ho an'ny vazaha na ny frantsay de 80 ans. Zany hoe ny gasy malagasy de ny espérance de vie de 65 ans. Ny vehivavy, ny lehilahy 65 ans de ny vehivavy 68 ans. Ary ny aretina tena mandringana antsika malagasy de ny aretim-po, AVC, tension. Ireo anefa anisan'ny facteur mahatonga ny aretim-po dia ny fiasan-tsaina be loatra na ny stress. Satria ny saina, fo, ny vatana de miara-miasa foana izy ireo. Raha misy ray tsy salama de mitarika ny tsy fahasalaman'ny sasany. Ka rehefa miasa saina be ianao de lasa marary fo. Rehefa marary fo ianao de lasa tsy ravorary ny sakafo, lasa tsy mahita tory, lasa kizitina, lasa potika tsikelikely ny firaisana na ny relation amin'ny zanaka, amin'ny vady, amin'ny namana, ny havana, mpiara-miasa satria hitim-po ny tena. Ka lasa tsy mieritreritra intsony. Satria ny cerveau reptilien na cerveau archaïque, ny atidoha izay tranainy indrindra, izay nananan'ireo olona niaina tany amin'ny préhistoire,
zany hoe ny survie-tsika zany de ny cerveau io no déclenché raha vao misy zavatra mampatahotra atsika na mitondra fahatezerana ho atsika. Ka ny anton'ity vidéo ity zany de nimezaka anao ireo stratégie 10 tsotra indrindra zay tsy mila hoe vola na tsy mila hoe miova be ny fomba fiainantsika andavanandro fa azotsika milamin-tsaina na anehanana ny stress zay efa ananantsika ka mba ampahomby atsika amin'ny asantsika. Ka nitetika voalohany de base de ny sakafo. Mila misakafo tsika de mila sakafo satria ny vatana ny voalohany besoin voalohany ilaitsika de sakafo. De maraina ohatra mila satria maraina de fototry ny sakafo ohatra hoe mihinana mofo dipaina, dobera, confiture na mofo gasy confiture. Miampy voankazo ray mety hoe akondro, voasary, paoma. Miampy dité na cacao na café. Oui, afaka misotro café isika fa hoe mila hoe café ray isanandro. Miampy rano ray vera na sy ronono ray vera. Zay zany sakafo maraina hoe tena ampy tsara mba hiatretsika ny andro ray. Ny atoandro de mila misakafo maivana. Zay mantsy tsika any Madagasikara de zatra hoe ny atoandro mila misakafo be. Non, mila misakafo maivana satria le atoandro io zany de karazana hoe transition zany. Ny fandevonana-kanina na ny digestion dia mikiky 10 isan-draso na 15% ny énergie na calorie ilain'ny vatantsika. 15%. Ka raha mavesatra ny sakafo hohaninao de mora reraka ny vavonignao, mora reraka ny atinao, ny rein sy ny tariny de tsy miasa amin'ny tokony ho izy ireo. Raha misakafo be ianao de reraka ny vatantsika ka mila manao la sieste. Zay mahatonga atsika hoe avy misakafo de manoaka foana na mandrezatra satria mavesatra le sakafo hohanina de lasa tsy concentré satria le vatana tokony ho any amin'ny concentration lasa miasa ho an'ny fandevonan-kanina. Ka noho izany rehefa reraka ny vatana de lasa reraka kizitina tsy ampy concentration de lasa tsy miasa tsara. Dia izany hoe sakafo zany mila hoe maivana. Ohatra ny sakafo de vary sy laoka indray mandeha any tsy mila manampy indroa. Ohatra hoe mihinana lentille koa tsika, salady, légumes, caroty, tsy haiko izay légumes hohaninareo fa mila atao maivana zany de voankazo mananasy, paoma, voasary tena manampy be amin'ny fandevozan-kanina sy ny digestion. Yaourt koa tsara manampy be amin'ny fandevozan-kanina de mila rano 2 vera. Ty zany zavatra efa expérimenteko satria atoandro zany za miezaka mihinana tsy mihinam-bary. Mihinana hoe mihinana salady fa hoe misy hena zany. De ezahako varena foana zany ny atoandro. De rehefa misotro rano ray vera za adiny ray aorianan'ny sakafo de marary ny vavoniko. De nanao expérience zany za hoe bon ataoko 2 verres zany de nanao 2 verres za fa tena tsisy olana zany vavoniko ny après-midi de afaka miasa tsara za. De aorian'ny sakafo atoandro de ilaina kely manao fahanginana na silence intérieur, silence réparateur mandritra ny 15 minitra. Bon mazava ho azy moa zany arakaraka ny fametezan'le exercice zany. Ohatra hoe vao avy misakafo ianao de maka aina kely alohan'ny voaka ohatra amin'ny restaurant hamonjy ny birao ohatra. De le exercice zany de hoe mila 15 minitra zany ianao tsy miasa saina, tsy mieritreritra zavatra mihitsy fa de concentré amin'ny respiration-nao, inspiration, expiration. Zany hoe dihinao tsara zany jerenao tsara observenao moa zany amin'ny teny frantsay
ny respiration. Zay zany tena hitako hoe exercice tsara mba azotsika mandevona sakafo tsara. Bon, 10 minitra nefa lasa. Bon, tsy ajanontsika ny vidéo fa mety hoe andeha hatramin'ny 20 minitra atsika arakaraka ny fahalavan'ny vidéo satria mbola misy an'ireo tetika 3-4 zay ampitako aminao. Mialatsiny fa lasa mikohaka zaho efa nanao test maly aty moa zany ohatrany nanao zany na ty andafy zany ohatrany hoe tratra foana tratra mety ho tratran'ny covid de zay zany manao test matetika fa mikohaka am'izao fa soa moa zany fa négatif. Tsetratretra tsy aritra ihany. De ny hariva de mila manao sakafo maivana de azadino mandritra ny 2 andro mila misotro rano 2 litatra sy tapany na 2 litatra miaraka amin'le rano efa nisotroanao mandritra ny sakafo zany. Donc de noho izany mila manao sakafo maivana ny atoandro mila misakafo tsara maraina, ny hariva mila ny sakafo maivana koa hiatrehana ny torimaso. De tiako zavatra tiako tenena hoe asa mihina sakay be loatra. Ny sakay mifantatro hoe tsika gasy tena mihina sakay pilo, mihina sakay tsy lany 10 lahy. Non, asa mihina sakay be loatra ho an'ny mihinana kely ihany satria excitant ny sakay voalohany indrindra de manary concentration be. De tsy tsara koa moa zany amin'ny fahasalamana ny avokavoka, ny aty, ny vavony tsy tia sakay mihitsy. Zay zany tetika voalohany. Zany hoe ny sakafo. Tetika faharoa de manana fahazarana isan'andro na rythme quotidien régulier. Ny antony de zao, ny atodihitsika io na ny cerveau de mampiasa 20 isan-jato na 20% ny calorie ny vatatsika. Zany hoe mandany be noho ny fandevonankanina na ny digestion. Ka raha ohatra hoe misy zavatra vaovao ho an'ny cerveautsika na ny atodihitsika ka hitany hoe vaovao le izy de miasa be ny saina de mampiasa calorie be zany izy am'izay. Ohatra hoe mampiasa pile zany izy am'izay. Fa ny fananatsika fahazarana isan'andro na ny rythme quotidien de mampihena ny fampiasan'ny cerveau atsika ny calorie sy ny énergie izay mety hampandreraka atsika na tonga an'le stress. Ohatra hoe andeha hiasa ianao de mila maka bus amin'ny 9 sasany maraina. Zany hoe zatra ny vatanao mifoha maraina isan'andro, ohatra hoe amin'ny 10 sasany de maka bus ianao amin'ny 9 sasany maraina de aveo tonga any ampiasana ianao tsara tsy tara. Eritrereto fotsiny hoe amin'ny 7 latsaka folo ianao no tonga eo amin'ny arrêt bus. Misy olona 10 eo alohanao. Déjà zany tonga eo ianao de fa kivy, de fa kizidina. Faharoa de fa miasa saina satria fahatelo matahotra ny tara. Fahaefatra matahotra ny avertissement patron. Fahaenina tonga any ampiasaina ianao de mazava ho azy fa stressé, mety ho stressé ianao toute la journée de mety hoe ny stylo latsaka de fa mampatezitra anao ny collègue miresaka aminao de mety hoe hampatezitra anao de lasa moratoana be anao de stressé de eritrereto hoe ny dégâts mety ho vokatrin'izay raha tsy manana rythme ianao. Mbola betsaka ny ohatra azo omena fa nareo ny fiainanao ny ianao sy manana ny rythme anao de jereo tsara zay zavatra zay. Fahatelo de mila manana alina tsara, zany hoe ny alina tsara tiako tenena eto zany tena hoe mila sakafo tsara ny alohan'ny atory tsisy écran adiny 2 na 30 minitra alohan'ny atory mba hisorohana ny cortisol satria ny cortisol de hormone d'adrénaline na ny hormone de stress. Mila tsaratsara kokoa zany tiako zany mba hevitra tsara koa tiako ampitaina aminareo de manao câlin amin'ny olona tianao, vady, zanaka, ray aman-dreny, mizara fitiavana satria ny câlin de miteraka hormone du bonheur, dopamine, beta-oxytocine, sérotonine.
mizara sécurité satria ny zanatsika ohatra dia miaina amin'ny insécurité foana tsy fantatsika zany satria tsy fantatsika ny zavatra miseho any ampianarany ohatra fotsiny ity ohatra hoe misy nanosika ohatra izy nefa tsy mahasahy izy mitantara an'le zavatra niseho tany amin'ny ray aman-dreny satria matahotra ka le hetsika câlin dia mampitombo ny confiance ny fahatokisan'ilay zaza amin'ny ray aman-dreny ka lasa miresaka lasa matoky le zaza en sécurité izy dia miresaka amin'ny ray aman-dreny dia ilaina zany le câlin na ho atsika na ho an'le olona manodidina atsika mba ahitatsika torimaso tsara. Fahatelo amin'ny ty tetika fahatelo ty dia mila matory eo amin'ny adiny fito eo sika. Ity koa moa zany le torimaso ty dia be dia be ny zavatra afaka resantsika eto fa tsy hitatra be amin'le resaka zany hoe misy étape betsaka zany ny torimaso satria mila hoe misy zany hoe torimaso ohatra hoe torimaso paradoxal zany vers 2h du matin zany dia mila iny zany mila tratrarina zany iny satria zay mahatonga an'le ohatra hoe cauchemar zany ohatra manofy ratsika dia mazana amin'ny 3 amin'ny 4 ora maraina izy tonga le cauchemar sy le nofy ratsy dia le étape ny torimaso zany mila respectena foana ao anatin'ny 7 heures na 6 heures zany minimum. Gaga angamba nareo hoe fa manina zany miresaka an'izany rehetrarehetra zany satria maha-coach professionnel anazy zany dia nandalina zany za psychologie, PNL na programmation neurolinguistique sy neuroscience na resaka cerveau. Bon, entre parenthèse moa iny. Tetika fahaefatra, bon, mihitatra be ny resaka androany fa tsy manina fa mizavatra mety ahasoanareo daholo zay resako eto fa tsy mampanina mihitsy na mety hoe 25 minutes bon. Tetika fahaefatra zahay raha manao an'ity atelier ity zany za moa zany 2 jours donc hitanareo amin'izany fa tena be dia be ny asa mety afaka atao amin'ity zavatra ity. Tetika fahaefatra dia ny fahaizana miaina tsara. Efa niresahako kely ity tao amin'ny tetika voalohany fa eto zany dia nazava kokoa an'ity za hoe mahasarobidy ny miaina tsara na ny hoe respiration. Izy amintsika moa zany no hoe mieritreritra hoe andinika ny fomba fiainatsika na ny hoe respirationtsika efa tonga ao tsaintsika ve zay hoe tiens mba andinika kely hoe miaina tsara ve za zany non tsy tonga sainatsika raha tsy hoe manao resaka hoe méditation na resaka hoe respiration zany zany efa travailleko foana hatramin'izao dia fa tena tondra zavatra tsara ao atsika zany zay zavatra zay. Eritrereto fotsiny hoe le miaina tsaina zany tena ilaina. Eritrereto hoe misy olona zany tsy haiko hoe mahafantatra olona ianao mifoka sigara ohatra. Rehefa misy olana le olona iny ohatra tezitra izy na malahelo tsy haiko dia mila mifoka sigara. Mais moa ve le olona mifoka sigara iny le setroka no mampilamin-tsaina anazy? Mino ve nareo hoe le setroka no mampilamin-tsaina anazy? Non, tsy le setroka mihitsy. Eo ihany le hoe nicotine kely, le produit zany, le stimulant kely, fa tsy tena hoe iny, fa le hoe le respiration. Eritrereto hoe le olona mifoka sigara. Les respirations zany tena hoe important be. Karaha na mifoka sigara na olona tsy mifoka sigara zany dia tena hoe mila respiration. Dia io zany ho ana mahafantatra olona hoe mifoka sigara ianao ka manana tendance izy mifoka sigara foana asaby miaina izy tsisy an'le sigara fa miracle mety hoe le tsy mifoka sigara intsony izy. Fa bon, ny tsy fohana sigara moa zany dia traitement hafa mihitsy iny. Dia rehefa tsy ampy rivotra ianao rehefa tsy miaina tsara dia tadidio fa lasa marary an-doha satria ny loha dia tena fragile. Io zany ny loha io zany tena fragile satria raha vao tsy ampy ny rivotra dia le mihetsika le cerveau reptilien zay afaka nolazaiko anareo hoe raha vao misy danger, raha vao tsy en sécurité isika inconsciemment dia le saina no mieritreritra ny cerveau reptilien mieritreritra hoe bon attention danger pip bloqué. Na hoe rehefa mihetsika zany iny cerveau reptilien iny dia lasa hoe
na mandositra na miafina na tsy hita izay atao. Zay zany zavatra 3 réaction ny cerveau reptilien rehefa tonga ny loza. Ka rehefa tsy ampy rivotra izy dia mahatsiaro tena hoe tonga ny loza dia lasa panika atsika, ohatra hoe tezitra, alataka zany. Ohatra hoe mandositra, fity. Dia ao anatin'ny neuroscience daholo zany fa tsara zany satria misy ifandraisany daholo zany le izy, misy ifandraisany daholo le izy. Ka rehefa sepitra ianao ka tsy ampy rivotra ny ati-dohanao, dia ny ati-dohanao dia amin'ny fitiavana vazaha hoe vital. Iny no mialimenter ny fonao. Dia lasa tsy mandeha amin'ny laony tsara ny fonao dia izay mahatonga an'ilay olona hoe tsy ampy rivotra ny ati-doha, miakatra ny amin'ny loha ny rà, dia mety mahatonga an'ilay AVC. Zay zany le izy. Dia raha ohatra hoe mipanika dia tonga an'ilay arrêt cardiaque. Satria tsy niaina, tsy ny préparé tsara zany ny cerveau. Dia ahoana moa zany hoe miaina tsara zany na hoe manao respiration zany? Voalohany dia hoe mila miaina rivotra tsara, lavitra amin'ny pollution raha mety. Bon, Madagasikara moa zany sarotsarotra ihany. Fa raha ohatra any amin'ny province zany anao mety hoe ny amin'ny ranomasina dia miaina tsara ny rivotra ranomasina. Dia faharoa dia misy izay atao hoe respiration basse na respiration abdominale. Izany hoe miaina amin'ny kibo fa tsy miaina amin'ny tratra. Tsika mizatra miaina amin'ny tratra na amin'ny thorax. Izany hoe efa miaka midina. Izany hoe ny tena tsara zany dia miaina amin'ny kibo tsika. Izany hoe rehefa mampiditra rivotra dia mibotsina ny kibo. Rehefa mi-expire dia miaina ny kibo. Dia hitanareo tsy mihetsika ny épaule, tsy mihetsika ny tratrako. Izay zany tena hoe respiration tsara ho an'ny vatana. Eritrereto fotsiny hoe rehefa matory, efa mba saintsainao ve? Rehefa matory ianao tsy le tratranao na ny thorax no miakatra midina rehefa mi-respire ianao, fa ny kibo. Mba andramany rehefa matory ianao andrano aile dia andramo hoe rehefa mi-respire ianao ny tratranao ve no miaka midina sa ny kibonao no miaka midina. Bon, ianao moa zany à plat dia miaka midina indray ny kibo. Fa ny kibo dia iny respiration ventrale iny zany na abdominale iny zany tena tsara. Dia exercice mila ataonareo zay. Dia ny resaka respiration ty exercice io zany koa tena ampiasaina amin'ny gestion de stress na amin'ny entreprise na amin'ny resaka thérapie amin'ny psychologie ka mampimiana moa zany mizara an'ity fa marina ihany zany teny ray aman-drenitsika hoe mba mahaiza miaina. Mitetika fahadimy farany bon tena valapatra mihitsy moantsika androany dia hoe mila maka aina tsara na manao pause. Izany hoe manana tendance tsika zany hoe bon hiasa foana satria mila tatsarina ny tanjona, fa rehefa hoe tena mazoto zany dia miasa foana mandritra ny ady roa adintela non, mila manao pause. Rehefa avy miaina dia maka aina tsara. Dia ny fakaina iny tena important be. Dia mila mihaino tsara ny signe amin'ny vatantsika isika raha tokony hakaina. Ohatra hoe rehefa noana isika dia aza hoe mangatakandro hoe hisakafo indray dans 1 heure ohatra, satria mety ho very indray ny hanoanana iny, fa maka pause dia misakafoana tsara. Rehefa reraka, enonao hoe reraka ny lamosina, reraka ny loha, reraka ny maso. Io koa zany efa ni-expérimenté dans la journée zany, même dans la soirée ity c'est koa tena important be. Satria hitrare tsara avy misakafo ianao ny hariva amin'ny 8 alina ohatra. Raha avy misakafo iny ianao 10 minitra aoriana na 30 minitra aoriana dia efa te hatory be. Dia ny ataoko zany rehefa te hatory iny satria zaho zany miaro torokely amin'ilay miasa dia matory
mila manao respiration 20 minutes 15 minutes 20 minutes tena matory ohatrany hoe manao la sieste amin'ny atoandro zany. La sieste 15 minutes dia tena réparateur na amin'ny alina na amin'ny atoandro. Ka rehefa avy matory za manao la sieste réparatrice ny alina aorianan'iny za dia tena miasa be ary tsy mahita tory hatramin'ny ray maraina. Fa bon za zany limité foana amin'ny 12 za tsy maintsy hoe matory amin'ny 12 alina tsy maintsy matory. Zay zany ny habitude-ako. Ka ny signe manaraka dia ny etaeta rehefa mangetaeta anao dia miala mihitsy amin'ilay toerana iasanao dia se déplacer mihitsy zany mamindra mihitsy maka vera maka boisson maka rano zany hoe tsy conseiller zany hoe manana rano ianao eto rehefa mangetaeta dia to dia misotro rano eto satria mila maka pause zany mila maka recul ianao zany amin'ilay izy. Rehefa ohatra hoe ny signe manaraka raha ohatra hoe tsy tena mahatanjona ianao raha ohatra tsy fitandremana firy intsony dia mila maka pause dikan'izay. Ka rehefa tsy concentré ianao dia mila maka pause koa. Fa kosa tsara fantarina fa ny pause 10 minitra dia tsara bebe kokoa noho ny pause 20 minitra nefa mijery telefona ao anatin'izay satria ny telefona dia mandreraka maso. Dia mila manao pause 10 minitra zany ianao ohatra hoe ho anao manokana tsy mijery telefona. Makaina mipetraka mitokana tsisy telefona miresaka amin'ny mpiara-miasa ohatra dia fakanaikaina daholo zany. Mijery sy mankafy ny paysage ohatra fakanaina daholo zay. Ohatra zao misy hoe fikambanana ohatra zany association zany médecin na Canada nanao expérience dia miara-miasa amin'ny musée zareo dia le musée zany dia karazana thérapie ho an'ny marary satria le fait hoe mijery ny œuvre d'art dia manokatra hormone de bien-être mamokatra hormone de bien-être na sérotonine ho an'le marary ohatra fotsiny zany io. Dikan'izany le fakainana zany mila hoe ankafizitsika tsara zany zay hoe paysage na hoe zavatra manodidina antsika. Dia micro sieste moa zany iny ilaina foana koa dia mila ataonareo anatin'ny programme isan'andro ny sieste mila ampidirina anatin'ny programme zany la sieste. Betsaka moa zany hoe ny méthode afaka hoe resantsika aty amin'ny andro iray manaraka hoe misy zao ohatra hoe fakanaina sy ny concentration ohatra hoe méthode na pomodoro izay méthode zay tena hoe tsara koa na hoe habitude zany régulière dia tsara ampiasaina. Fa bon tsy resantsika eto zany satria efa tena mihoatra be ny fotoanantsika androany fa zay zany le 10 fitetika 10 na 5 stratégie resantsika mba hoe ampilamin-tsahany antsika andavanandro sy any ampiasana. Voalohany dia ataovy tsara ny sakafo misotro rano tsara 2 litatra sy tapany. Faharoa manana fahazarana na habitude régulière mba hitsitsina ny énergie ny calorie ny atidohantsika. Fahatelo manana alina tsara matory tsara adiny 7 manao câlin alohan'ny hatory. Fahaefatra mahaiza miaina tsara respiration ventrale abdominale. Fahadimy farany dia maka aina 10 minitra isaky ny 15 minitra mandritra ny adiny 2. Azavaiko aminareo iny méthode pomodoro. Dia misaotra anareo nanaraka naharitra hatramin'ny farany amin'ity vidéo ity mety hahasoa. Manome fotoana anareo ny tenako manomezako anareo ireo tetika 10 ambiny na 5 stratégie ambiny ka raha hitanao fa nahasoanao ity vidéo ity dia aza misarasara mizara azy amin'ny olona izay mety hahatsara anazy. Dia aza dino fa ity groupe ity dia anao dia natokana hizarantsika ny zavatra rehetra mahasoa. Dia mandra-piaona daholo dia amin'ny manaraka indray.